misaotra ny amin'ny fanatrianao maraina, misaotra ny amin'ny sekoly a, misaotra ny amin'izao fotoana sarobidy zao a, misaotra ny amin'ny fivoriana. Omeny amin'ny voninahitra mandrakizay ny anaranao a, amin'ny anara mahery Jesosy Kristy Tompo a. Misaotra betsaka fa mijoro ianao mpiandry tsara, mitantana anay sy mitondra anay ao amin'ny fahasoavana sy fahatsarana, mitondra anay ao amin'ny voninahitra. Mitenena aminay indray amin'ny teny ity, araka ny teninao hoe raha fantatrareo marina, dia ny marina no afaka anareo a tsy ho andevo. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy Nazareta. Amen. Amen. Efa mandeha ve le micro anankiray azafady? Aiza? Itsy ok. Ataontsika hitsanganara indray ny vahiny miaraka amintsika amin'ity an'ity a, ho fitohizan'ny asa izay natrehantsika omaly teto a, nisy fampianarana voaraintsika, nisy fampatsehivana, nisy fanambarana, dia isaorantsika n'Andriamanitra fa mbola miaraka amintsika pasteur Gota androany maraina. Cher pasteur, bonjour pour cette nouvelle journée. Merci beaucoup pour l'opportunité de pouvoir servir ensemble. Merci pour la séance d'hier. Et nous sommes ici ce matin avec la soif de pouvoir entendre la suite de ce que vous avez présenté. Et je pense qu'on va tout de suite avancer dans le programme. Bonjour. Vous pouvez vous asseoir. Qui c'est qui était là hier? Est-ce que vous avez eu une occasion à cause de ce que vous avez entendu hier de vous intéresser plus spécialement à quelqu'un de non chrétien? Est-ce qu'il y a quelqu'un qui parce qu'il a accueilli la parole de Dieu, a eu l'occasion de la pratiquer dans la journée d'hier? Alors, si vous permettez, j'aimerais très, très courtement, mais est-ce qu'il y en a un ou deux qui peuvent venir témoigner? Comment Dieu t'a conduit hier à pratiquer l'enseignement que tu avais reçu? Ne soyez pas timide. C'est pour encourager et pour rendre gloire à Dieu. Je vous salue tous. Et que Dieu vous bénisse. J'étais ici hier et j'ai reçu l'enseignement de pasteur. Et lorsque j'ai entendu l'exemple qu'il avait donné, parce que j'ai un garage, je suis mécanicien, donc ça m'a vraiment concerné. Et il y a des gens qui vivent avec moi dans ce milieu qui sont des non-chrétiens et je l'assure que j'étais pas à l'aise, je suis pas du tout à l'aise avec ces personnes. Et ces gens-là étaient étonnés de m'avoir vu hier parce qu'ils se sont dit même ah tonton Nain, t'as vraiment changé, parce que je les ai salués vraiment d'une autre manière. Et je lui ai dit que Dieu te bénisse mon frère. Et il était vraiment très étonné. Et cette personne m'a demandé mais qu'est-ce que tu as fait, pourquoi tu parles comme ça?
Any Analakely ava manomboka manatrika fotoana amin'ny resaka tokantrano, resaka problème fiainana de ohatr'izay no. Et je lui ai dit, je suis en train d'assister à une école biblique à Analakely concernant le foyer, la vie quotidienne. De voaray tena faly tena maniry aho izy mba hiaraka aminao. Et cette personne a dit, ah, je souhaite aller avec toi à cette réunion. Merci. Alléluia. La parole de Dieu ne revient pas à elle sans avoir produit son effet. Quelqu'un d'autre, courtement, un autre témoignage. Lasa ela loatra voninahitra ho an Jesosy toy an'le teny maly la suite de la parole prêchée hier. Dia misy toerana zay faliako isan'andro. Il y a un lieu où je vais quotidiennement. Dia rehefa miditra ao dia kaizakaiza daholo salut daholo. Lorsque je rentre dans cet endroit, je me dis ah salut, c'est bon. Fa tao aorianan'le teny maly dia vao niditra tao dia niraisina tanana daholo tahin Jesosy tahin Jesosy tahin Jesosy. Gagaga le olo ahoana koa ty bahany ty. J'ai salué, j'ai pris les mains de tout le monde et je leur ai dit que Dieu te bénisse, que Dieu te bénisse, que Dieu te bénisse. Et ils étaient tous étonnés. Zay angambany voninahitra ho an Gloire à Jesosy. Dieu, c'est le témoignage. Amen, amen. Alléluia. Ce que je vais partager aujourd'hui, donc est la suite d'hier, mais aussi ça peut s'appliquer au foyer. Alors on va parler aujourd'hui de la formule chimique de la contagion. Formule chimique, les fumba, les chimique, afin de m'amener zavatra tsara. Alléluia. Alors il y a la contagion, pour qu'elle puisse exister, il y a au moins 3 ingrédients qui sont nécessaires. Le premier ingrédient pour être contagieux, c'est d'avoir de la saveur. Un chrétien contagieux, c'est un chrétien qui a de la saveur, qui a du goût. Kristiana anankiray zay mamindra zavatra tsara dia kristiana manana tsiro tsara. Une église contagieuse, c'est une église qui a du goût. Ny fiangonana zay mamindra zavatra tsara dia fiangonana matsiro. Si tu vas dans une église et puis comment c'était, oh c'était fade. Raha ohatra ianao mandeha anatina fiangonana anankiray ka manontany ianao dia ahoana izy tao dia mamaly le olona hoe ohatra matsatsotsatso a. Ça va pas impacter les gens. Mais si tu vas dans une église, waouh, ils ont de la saveur. J'ai goûté un bon goût. Ça donne envie d'en manger encore. Et dans le foyer aussi. Si ton foyer est ennuyeux, si la relation avec ta femme est devenue monotone, ennuyeuse, pour retrouver du bonheur, il faut remettre de la saveur dans ton foyer. Et dans Matthieu chapitre 5 verset 13, Jésus a dit, c'est vous les chrétiens qui êtes le sel du monde. Mais si le sel perd son goût, comment pourrait-on le rendre de nouveau salé? Il n'est plus bon à rien. On le jette dehors et les gens marchent dessus.
Donc le sel, Ny sira na ny fanasina zany c'est un agent contagieux. dia karazana zavatra anankiray miasa mora mamindra. Le sel, il va impacter son entourage. Io sira io a tena tonga dia mietraika amin'izay tontolo manodidina Et azy. par quel pouvoir est-ce que le sel est contagieux? Amin'ny fomba ahoana tokoa moa zany mahatonga ny sira tonga dia mamindra an'izay zavatra zay Par le pouvoir de sa saveur. amin'ny alalan'ny herin'ny tsirony. Il y a des choses, tu les mets dans ta bouche et ça n'a pas de goût. Misy zavatra matetika atao anaty vava dia tsakotsakonao dia mihitsy hoe ohatrany tena tsisy tsirony izany a. Mais si tu mets du sel dans ta bouche, Fa raha voasianao sira ao anatin'ny vavanao ça a du goût. dia tonga dia heninao ny tsirony le izy. Et le sel, il donne soif. Ary ny sira na ny fanasina ihany koa dia mahatonga ny olona anankiray angetaeta. Eh bien, vous savez, quand les gens sont en contact avec un chrétien salé, Ny olona anankiray rehefa manomboka mifandray amina kristianina masira, quand les gens sont en contact avec une église salée, rehefa manomboka mifandray amina fiangonana masira ça leur donne soif. dia lasa mangetaeta ireo olona ireo. Et nous, on veut donner soif aux non-chrétiens Ary isika dia manana eritreritra ny mba hatonga an'ireo izay tsy kristianina angetaeta, de connaître notre secret. mba hahalalana izy ireo ny tsy ambaratelontsika. Et notre secret, c'est Christ en nous, Ary ny tsy ambaratelontsika dia Kristy ato anaty l'espérance de la gloire. fanantenana ny voninahitra. Amen, amen. Amen. Et je voudrais vous sensibiliser à 3 saveurs auxquelles les non-chrétiens sont sensibles. Ary te hanentana anao amina karazana tsirony anankitelo izay manetaitra ireo izay tsy kristianina. Qu'est-ce qui va toucher le plus les non-chrétiens? Inona ny tena akasika an'ireo olona izay tsy kristianina? Alors la première chose, Ny zavatra voalohany, les gens sont touchés par tout ce qui est authentique. ny olona dia voakasika amina karazan-javatra tena izy. En étant disciple de Jésus, Amin'ny maha mpianatra Jesosy antsika, il ne faut pas avoir peur devant les autres d'être vrai. tsy tokony atao arytsika ny joro tena marina eo anatrehan'ny hafa. Parfois, on entend certains enseignements Misy fotoantsika mandray karazana fampianarana qu'il faut toujours devant tout le monde paraître très fort. ohatrany hoe rehefa manoloana ny olona dia mila miteny foana hoe matanjaka, On est toujours au top, on est toujours en forme. ohatrany hoe any amin'ny tena any amin'ny avo foana, salama be On foana. pense que c'est comme ça qu'on va impressionner les gens du dehors, Ndraindraitsika ohatra mieritreritra hoe tahaka izay no ahafahantsika manentana an'ireo olona any ivelany que va. c'est comme ça qu'on va leur donner envie d'être chrétiens. Dia ohatr'izay no mety hahatonga an'ireo olona ireo lasa teo kristianina mitovy amintsika. Alors, on met le masque du chrétien parfait. Dia manao saritavintsika izay maneho ilay kristianina tanteraka. Et les gens, ils nous voient. Ary rehefa mijery antsika ny olona, Imaginez par exemple un chrétien, saintsainao anie hoe misy kristianina anankiray, son patron lui dit « Tu es renvoyé. zao no tenen'ny lehibe na ny patron hoe voaroka ianao. Si tu es renvoyé, je pense que si tu es un être humain normal, Raha ohatra ianao voaroka ka olona olombelona normal ianao tu vas être triste. dia mety alahelo, Tu vas te faire du souci, comment je vais gagner ma vie pour ma famille. mety hoe lasalasa kely ny sainy hoe ahoana moa zany nafako mamelona ny vady aman-janako. Et puis tu as un collègue de travail, il n'est pas chrétien, Dia misy mpiara-miasa aminao izay tsy kristianina, et il a appris que tu étais renvoyé. ary eno le vaovao hoe voaroka hono ianao. Alors lui, il a pitié de toi, il vient te voir. Dia tonga avana izy malahelo anao dia mba tonga manantona anao. Il dit « Oh, j'ai appris la nouvelle. Tena henoko rangaha le vaovao. Oh, comment vas-tu ?» Mahoana aloha ianao e. Puis là, tu fais « Je vais très bien. Dia avy eo le kristiana tena tena Jésus est vainqueur. tena Jesosy. Alléluia. Alléluia. Puis ce non-chrétien, il retourne à la maison. Dia ozy izy le rangaha le tsy kristiana miverany an-tranony. Il dit « Chérie, Dia ozy izy hoe malala, j'ai rencontré un extraterrestre. nahita olona anankiray tsy avy eto ambony tany extraterrestre. On nous apprend que si tu montres que tu es triste, Misy fotoana ampianarantsika hoe raha vao maneho ianao hoe malahelo
C'est comme si ta foi était petite. Ohatrany hoe kely zany ny finoanao. Si tu montres que parfois tu peux t'inquiéter pour ta famille, c'est comme un aveu de faiblesse. Ohatrany hoe rehefa sainy ianao ahoana moa zany no avy ny fianakaviako dia toy ny maneho hoe osy ianao. Alors dans ton cœur, tu es triste, Dia zao nefa anatin'ny fonao ianao mais malahelo. tu mets le costume du chrétien parfait. Fa anaovanao le akanjon'le kristiana tanteraka. Ça va? Mety tsara. Oui, ça va. Ohatrany hoe mety. Mais dans ton cœur, ça va pas. Kanefa anatin'ny fonao tsy mety. Mais tu veux pas être authentique, tu veux pas le dire. Dia nefa tsy tianao ho aseho zay tenao anatin'ny fonao zay, tsy te ho tsotra ianao. Les chrétiens super, hyper spirituels, Reo kristiana zay tena le ara-panahy be reny a. qui veulent jouer que leur vie est parfaite, Reo zay te hilalao fa tanteraka ny fiainana. c'est pas eux qui vont être contagieux. Tsy ry zareo no hamindra. Les gens veulent voir du vrai, de l'authentique. Ny olona te ahita hoe inona le marina sy le tena izy. Et c'est pas parce qu'on est chrétien Ary tsy hoe kristianitsika qu'on va pas avoir des défis dans notre couple, ka hoe tsy hanana fanambytsika ao qu'on va pas avoir de problèmes à notre travail, ihany koa hoe tsy hanana olana ny anasa. qu'on va pas avoir de soucis avec nos Na enfants. mety hoe tsy hanana zavatra mba mampiady saina kely momba ny zanaka. Et si tu dis non, moi je suis chrétien, j'ai plus de problèmes. Dia raha miteny hoe non, zany kristiana tsisy olana zany tsony. Dieu il dit menteur. Dia zao ny tenen'Andriamanitra hoe mpandaingy ianao. Les gens, Ny olona ce qu'ils veulent savoir, ny tiany olona fantarina ils vont venir te demander, dit, tu sais, j'ai un souci dans mon couple. ho avy le olona dia hiteny hoe ohatra manana olana kely momba ny tokantranoko. Et ils vont te demander, est-ce que toi t'en as aussi? Dia mety antany le olona hoe arenako ngamba manana ve. Ben, tu dis non, je suis un chrétien parfait. Dia raha hiteny ianao hoe za zavatra kristiana tonga dia mety be mihitsy a. Non, il n'y a pas de problème dans mon couple. Tena tsisy olana mihitsy ny tokantranoko a. Ah bon? Dia gaga le olona J'ai rencontré un extraterrestre. tena olona tsy mipetraka eto ambony tany zany olona ny ao anamiko io. Mais si tu lui dis, Fa raha ohatra kosa ohatr'izao mivaly telinao, oui, j'ai parfois des problèmes. za koa aloha misy fotoana mba Ah, bah t'es comme moi alors. Comment? Tu es comme moi. Dia mety hiteny le olona tsy kristiana ary mitovy ke tsika T'es pas un zany. extraterrestre, t'es un être humain comme moi. Ianao zany ke tsy extraterrestre tsy avy eto ambony tany fa avy eto ambony tany mitovy amiko ianao. Mais je sais que t'es chrétien. Fa nefa hiteny olona hoe kanefa fantatro kristiana Alors, ianao. comment toi, en tant que chrétien, comment tu surmontes ces difficultés? Dia antany am'izay izy hoe dia amin'ny maha-kristiana anao ahoana ke ny oaranao zany zavatra sarotra be dehibe zany. Et puis là, tu racontes. Eo am'izay ianao no mitantara. J'apprends à pardonner à ma femme. Mianatra ny mamela heloka ny vadiko. Ou j'apprends à pardonner à mon mari. Mianatra mamela heloka ny vadiko raha lehilahy na vehivavy moa zany izy teo. Vous comprenez? Azonareo ve? Les gens qui s'intéressent au christianisme, Reo olona zay manomboka linany amin'ny kristianisme, ils ne s'attendent pas à ce que les chrétiens soient parfaits. reo olona reo dia tsy miandry mihitsy hoe ho tanteraka ny kristianina. Ils sont pas naïfs. Tsy vendrana zareo reo a. Ils savent que tout le monde dans cette vie affronte des difficultés. Izy ireo dia mahalala fa ny olona rehetra tsy akanavaka dia miatrika fahasarotana daholo eto ambony tany. Mais ils veulent voir comment, en tant que disciple de Jésus, comment tu fais pour être vainqueur dans tous ces défis de la vie. Ny tiany ho fantatra dia zao amin'ny mampianatra Jesosy ianao ahoana le fomba fanaonareo azy ahafahanao mahita fandresena amin'ny andavanandrom-piainanao. Amen. Et il va se dire, je dois aller me former pour apprendre à pardonner moi aussi dans mon foyer. Dia ho tafateny io olona io tena mila miofana mba hananako an'izay fo afaka mamela ny heloko ny vadiko izay koa. Tu vas avoir de la saveur parce que tu as eu l'honnêteté d'être vrai. Dia hanana an'izay tsiro zay ianao satria nijoro ianao ho marina ho tena izy teo anoloan'ilay olona. Vous savez, en France, Any Frantsa tout le monde veut essayer d'impressionner les auditoires. ny zavatra mitranga any dia te hampiaiky ny mpiaino ny olona.
Tu sais, les vendeurs, ils mettent toujours un beau costume, ils sont toujours bien coiffés. Ny mpivarotra ohatra tena tonga dia mikata be amin'ny akanjo tsara dia tena mihaingo mety tsara e. Et ils te vantent leurs produits que tu peux acheter. Dia tena amidiny zareo ny vokatra tena teneniny fa tena ilainao sy ohatr'izany. Mais beaucoup de gens se méfient. Fa zao anefa ny akabeazan'ny olona manomboka efa mailo. Parce qu'ils savent que souvent, cet homme-là, il prend une façade juste parce qu'il veut t'avoir. Dia ny olona zany efa manomboka mailo hoe ty mpivarotra ty maka endrika anankiray mba hahazahoana fotsiny ny volanao. Souvent, ils savent que les vendeurs ne sont pas honnêtes. Ary fantatry ny olona hoe ny akabeazan'ny mpivarotra dia olona tsy Ils marina. disent pas toute la vérité. Tsy milaza ny fahafenon'ny fahamarinana ireo mpivarotra ireo. Et moi, j'aurais du mal à m'approcher de quelqu'un qui n'est pas vrai. Ary za dia tena sarotra amiko ny andeha hanantona olona zay tsy miaina an'le fahafenon'le fahamarinana. Si je sens qu'il cache des choses, Raha ataontsika hoe reko hoe manafin-javatra izy. si je sens que son discours est beau, mais que sa vie, c'est autre chose, Raha reko hoe ny lahateny ambarana ny zavatra teneniny vavany mahafinaritra fa ny eo amin'ny fiainany ohatry ny hafahafa j'aurais pas confiance dans cette personne. dia tsy hatoky an'io olona io a. Je sens pas que c'est une personne vraie. Dia tsy ho reko hoe olona marina tena izy io olona io. Et je vais m'éloigner. Ary dia manjary lasa hisitaka. Le monde a besoin de chrétiens vrais. Zao tontolo zao dia mila olona tena izy na eky hoe marina. Enlève les masques. Esory ny saritava. Ne joue pas au bon chrétien. Aza milalao an'le hoe enao le kristianina tsara. Ne joue pas à être un ange. Aza milalao hoe enao efa anjely. Aucun chrétien n'a des ailes, aucun n'est un ange. Tsy misy kristianina manana elatra, tsy misy kristianina ka anjely. Sois vrai. Aoka enao ho enao Et mihitsy. raconte comment l'amour de Dieu te guide dans la vie que connaissent les êtres humains. Dia tantarao amin'ny olona hoe tahaka ny ahoana ny fomba nidiran'ny fitiavan'Andriamanitra nitarika anao eo amin'le fiainana mahazanak'olombelona. Une deuxième saveur Ny tsiro fanondrony qui va toucher les non-chrétiens, zay tena hikasika an'ireo olona zay tsy kristianina c'est l'humilité. dia ny fanetretena. En France, Any Frantsa je ne sais pas pour Madagascar, tsy fantako reto Madagasikara mais beaucoup de non-chrétiens, fa be dia be amin'ny olona zay tsy ils kristianina. trouvent que les chrétiens, surtout les chrétiens évangéliques, ils sont fiers. Ny zavatra remarquen'ny olona zavatra hitan'ny tsy kristianina zany dia hoe ny kristianina évangélika dia somary ohatrany hoe mirehareha. Nous, on est les bons Zao matetika ny fijeriny zareo hoe izahay no tsara et vous, vous êtes les mauvais. dia nareo no ratsy. Nous, on est ceux qui savent et vous savez, vous êtes de ceux qui ne savent pas. Zay ireo le zay manam-pahalalana ary nareo le tsy manam-pahalalana. Et quand ils s'approchent de non-chrétiens, Ary rehefa mandeha manantona an'ireo zay tsy kristianina izy les ireo non-chrétiens sentent qu'ils te regardent de haut. C'est lui le supérieur et toi, tu es l'inférieur. dia reny le olona tsy kristianina hoe ohatry ny avy eny amin'ny avy ianao mijereny zareo hoe zay aty ambony dia nareo any ambany Je connais Dieu. za mahalala Dieu an'Andriamanitra. me bénit. Andriamanitra Et on mitary raconte toutes les choses pour se glorifier, se mettre en avant. dia lasa mitantary antsika ny zavatra azahoantsika voninahitra sy hiambonimbonitsika Pour essayer d'impressionner les gens. satria ny eritreretintsika dia mba hahafahana Mais manaitaitra moi, je vais te dire ce qui va impressionner un non-chrétien. fa zao no hatonga na olona anankiray tsy kristianina ho C'est taitra descends de ton estrade. midina amin'ny lampiazonao. Et quand tu as fait une erreur, Ary rehefa manao fahadisoana ianao ne fais pas l'orgueilleux. aza manao an'le préare Reconnais, j'ai fait une erreur, pardon. ndana miaiky dia teneny hoe nanao fahadisoana azafady moa e. Va avoir le courage devant un non-chrétien de dire « Je m'excuse, j'aurais pas dû te parler comme ça. ndana ianao mba miala tsiny amin'le olona tsy kristianina miteny hoe tena azafady tsy ohatr'izany ny tokony tenenako taminao. » Combien de gens dans le monde sont assez humbles pour aller demander pardon, pour se réconcilier? Firy amin'ny olona eo amin'izao tontolo zao no manana fahafenony fanetretena mba handeha hangataka famelan-keloka sy fihavanana. Et quand les gens du monde vont voir un chrétien qui est prêt à reconnaître quand il a tort qu'il a tort, ça va les toucher. Ary zay mahatonga ny hoe rehefa manomboka ho tazan'le olona tsy kristianina ny tena kristianina manery tena mangataka famelan-keloka
midiny dia zay ny tena hanaitra ny zareo. Ils vont dire non seulement cette personne est vraie, Ary tena izy ireo tena olona mariny ity olona ity, mais elle est humble. indrindra manetry tena. Dieu résiste aux orgueilleux, Andriamanitra manohatra ny mpiavinavina, mais il fait grâce aux humbles. fa manome fahasoavana bebe koa ho an'ny manetry tena. Nous ne sommes pas des superstars. Isika dia tsy hoe kalazala amin'izao tontolo izao superstar. Nous sommes des petits ânons, des ânes. Itsika dia briky kely. Et nous portons sur notre dos le roi des rois, le seigneur des seigneurs. Ary entintsika eo amin'ny lamositsika ilay tompony tompo sy ilay mpanjaka ny mpanjaka. Amen, amen. La troisième chose Ny zavatra fahatelo qui va toucher les gens, zay tena hoe akasika ny olona c'est la miséricorde. dia ny famindram-po. Des fois, les gens disent, ah, les chrétiens, toujours ils pointent les doigts. Toujours ils sont en train de pointer le doigt. Matetika amin'ny fijery olona dia hoe ny kristianina tena malaza amin'ny kristianina dia manondronondro foana, manondro foana, manondro foana. Ils disent, quand on est en contact avec les non-chrétiens, on se sent toujours coupable. Rehefa zao ny tenen'ireo olona tsy kristiana ireo hoe raha vao miresaka amin'ny kristiana zay dia ohatry ny matsapa tena hoe meloka foana. On se sent toujours mauvais. Dia ohatry ny rehebe zany hoe ratsy be zay. Leur parole est toujours une parole pour juger. Ny tenin zareo tena teny mitsara foana. Et je ne sais pas si tu aimes fréquenter des gens qui pointent toujours le doigt à toi. Dia tsy haiko raha ianao io no tianao hoe mifanerasera amina olona manondronondro anao foana. Non. Tsy e. Mais quand tu rencontres la miséricorde, Fa rehefa mifanena amin'ny famindram-po ianao, quelqu'un qui a de l'amour vrai pour toi, olona manana fitiavana marina sy tena izy ho anao, quelqu'un qui compatit parce que tu souffres, olona anankiray izay tena mahatsapa ny zavatra nalovanao ary miara-ory aminao, quelqu'un qui compatit parce que tu connais pas encore la consolation de Dieu. Tu connais pas la consolation de Dieu. Il connaît pas la consolation de Dieu et ça te fait de la peine. ay malahelo ianao satria io olona miresaka aminao io mbola tsy mahafantatra an'izany hoe faherezan'Andriamanitra ny olona zany. La compassion va toucher les non-chrétiens. Io faharipo any anatinao io tena hikasika olona tsy kristianina be deaibe. Hier, on est allé voir les villages du Père Pedro. Omaly zay dia nandeha namangy ny tanànan'ny Père Pedro. Et ce prêtre, Io mopera io il voyait tous ces gens qui vivaient sur cette grande décharge publique à côté à l'extérieur de Tana. ny zavatra hitany dia ireo olona be deaibe sahirana mahantra izay mitady sakafo hoanina eo amin'ny toerana fanariana fako. Et lui, il a eu miséricorde pour ces gens. Ary nanana famindram-po be izy ho an'ireo olona ireo. Bien sûr, il aurait pu leur prêcher, leur faire des réunions, mais il a eu miséricorde pour essayer de les sortir de leur misère. Eny tokoa mety afaka hoe nanaovana toroteny, nanaovana fivoriana, fa ny tao anatin'ny fony tena hoe famindram-po analany zareo ao anatin'ilay fahantrana. Et il a commencé à pouvoir leur donner un logement, Dia ny zavatra nataony aloha dia nasiany trano aloha, les aider à retrouver leur dignité. dia nampiny ireo olona ireo mba hiverina hanana ny ajany. Et il a construit aujourd'hui, il y a 3 villages, c'est presque des villes, 3 villes qu'il a construites. Androany tanàna kely anankitelo zay fahitako anazy efa tanàna be anankitelo mihitsy efa voaorinao. Et on a été dans une de ces 3 villes. Dia nandeha zay tanatin'le tanàna anankiray amin'le an'ilay izy telo. Dans cette ville, il y a 30 000 personnes qui habitent. Dia ao anatin'io tanàna anankiray io misy olona 30 000 telo personnes. alina. 30 000. Telo alina. Tous des gens sortis de la rue. Azontsika verika ve olona miisa telo alina afaka teny an-dalana sy tamina teny am-pahantrana. De la misère. Afaka tamin'ny tena hoe fahambaniam-piainana tanteraka. Ils ont fait des écoles Lasa nanorina sekoly ry zareo. pour que les enfants ne retournent pas à la misère. Mba tsy hiverina any amin'ny fahantrana le zaza. Ils ont même une université. Efa manana anjerimanontolo Ils forment des ingénieurs, des avocats, efa manomboka mampiofana ingéniera des médecins. mpitsabo. Frères et sœurs, Ry ralasy ranabavy, est-ce que le Père Pedro a eu un impact sur Madagascar? mety hoe misy fiantraikany eto Madagasikara ve ny fisian'i Père Pedro? Oui. Ie. Même le président, même les ministres connaissent. Na ny filoha nareo ministra dia mahafantatra an'izany. C'est par pouvoir de quelle contagion?
fa amin'ny alalan'ny herina famondrana zavatra tsara inona zany par le pouvoir de la contagion de la miséricorde. amin'ny alalan'ny heriny famondrany zavatra Quand tsara les gens sentent la miséricorde dans le cœur, ça fait fondre leur cœur, leur avy amin'ny propre cœur. famondrapo rehefa reny olona fisiny famondrapo ao anatinao a dia lasa mitsonika ny fon'ny olona ao amin'ny fitiavana. Le pasteur Bill, dont je vous ai parlé hier, Lay pasteur Bill tantaraikinareo omaly a il raconte dans un de ses livres ce témoignage. mitantara an'ity zavatra anankiray ity ihany koa izy tanatin'ny boky zay soratana. Ils avaient une église, un bâtiment dans un quartier, Nanana fiangonana anankiray izy trano tao anatina fokotany anankiray. et il y avait un homme d'affaires qui chaque matin avec sa voiture passait devant l'église. Dia nisy mpandraraha anankiray zay zay mandalo eo anolohan'ny fiangonana foana isanandro. Et puis quand il passait, il disait, mais je comprends pas. Dia ozy izy foana io mpandraraha io tena tsy azoko mihitsy rangaha. Pourquoi les gens sont aussi stupides pour aller dans cet endroit? Inona reny mahatonga karaha tsy vendrana ko ao amin'io foana. Comment on peut les embobiner avec leur message? Aiza koa ve dia amin'ny alalan'ny hafatra dia amboarina ohatran'ny hoe avady inona moa zany ahodina ny sain'ny olona ndray. Et il critiquait, il maudissait cette église. Ary tena hoe nitsikery izy dia nanozonozona sy niteny ratsy an'io fiangonana io. Et un jour, cet homme d'affaires a fait faillite. Ary indray andro nefa dia banky rovotra io mpandraraha io. Il a tout perdu. Tena very daholo ny fananany. Sa famille, Very hatramin'ny fianakaviany, sa voiture, ny fiarany, son travail. ny asany. Et il était tellement désespéré. Tena hoe very fanantenana tanteraka. Il a dit, je vais voir cette église que je maudissais, je vais entrer. Teo izy izy hoe ho ao amin'ilay fiangonana zay nozoniko dia ho hitako eo. Et il est entré dans cette Dia église. niditra izy tao amin'ilay fiangonana. Il pensait qu'il allait être jugé, Dia ny zavatra natahorana dia hoe ho tsaratsarain'ny olona izy zao, condamné. ho melohan'ny olona izy zao. Et il a vu qu'il était aimé. Dia taitra be izy satria rehefa tonga tao izy dia Il a nitiavana. été accueilli. Tena hoe niraisina tsara. Les gens l'ont écouté. Ny olona tena niaino azy. Il a pu dire ce qui se passait. Dia tena afaka ambany tantara izy Et zavatra cette niainany. église, et c'était pas un enfant de Dieu encore, Ary fantatra io fiangonana tsara fa tsy hoe a efa eu zanak'Andriamanitra pitié izy. de lui. Fa tena niantra an'io lehilahy io Et fiangonana. ils lui ont apporté de la nourriture. Dia nomeny zareo sakafo izy. Après, ils se sont cotisés pour qu'il ait une nouvelle voiture pour reprendre du travail. Dia tena nanao tsy paipaika mihitsy ary le fiangonana mba ahafahany mividy fiara vaovao. Et il a azahoany dit, asa. ce que j'ai trouvé dans cette église qui a touché mon cœur et m'a amené à Jésus. Dia zay natonga le lehilahy teny hoe ny zavatra hitako tato anatin'ity fiangonana ty ozy izy nitondra ho amin'ny Jesosy. C'est la miséricorde. Dia ny famindrapo. Amen, amen. Amen, amen. Bien-aimé, Ry malala, la saveur ny tsiro qui va toucher les gens autour de nous, zay akasika ireo olona manodidina antsika c'est la saveur de l'authenticité, dia ny tsiron'le hoe mijoro amin'le tena mahaenao anao la saveur de l'humilité ny tsiron'ny fanetretena et la saveur de la miséricorde. ary ny tsiron'ny famindrapo. Oh, que Dieu O Andriamanitra, nous accorde cette faveur, cette saveur. meo anay zany tsiro zany. Donc pour être contagieux, le premier chose, c'est avoir de la saveur. Dikan'izay mba ahafahantsika mamindra zavatra tsara dia mila manana tsiro isika. Amen, amen. Amen. Ensuite, ce qui est important, Faharoa ihany koa ny zavatra tena hoe manandanja be c'est le deuxième ingrédient pour être contagieux, dia lay akora faharoa mba tonga antsika amindra zavatra tsara c'est la proximité. dia ny fanakekezana. Ce que je vais vous dire est très important, écoutez bien. Ny zavatra lazaiko aminareo tena manandanja be fa mba heno azafady Pour que le sel mba hatonga n'ilay sira produise un impact, hisy fiatraikany, qu'est-ce qu'il faut? inona ny tokony atao? Il faut que le sel, il sorte de la salière. Mila esorina avao amin'le toeratsira le sira. Et il faut qu'il s'approche des aliments qu'il veut contaminer. Dia mila mandeha eny amin'le sakafo mila ovainy tsiro. Le sel n'est pas fait pour rester dans sa boîte. Lay sira dia tsy noforonina hijanona ao amin'ny fitoerany. Le sel est fait pour entrer en contact avec les aliments. Lay sira dia noforonina mba handeha hifamaofao amin'le sakafo izay ovainy. Les chrétiens ne sont pas faits pour rester dans leur boîte.
Ny kristiana dia tsy tokony hijanona ao anatin'io toerana misy azy io. Les chrétiens ne sont pas appelés à rester enfermés dans les 4 murs de leur église. Ny kristiana dia tsy nantsoina hidy ao anatin'ny efitrano ny rindrina efatra misy fiangonana. Jésus dit, vous êtes le sel de la terre. Ho Jesosy ianareo ny fanasin'ny tany. Alors si tu es le sel, tu vas sortir de l'église et tu dois t'approcher de ceux qui ont besoin de ta saveur. Dikan'izay raha sira ianao dia miala amin'ny fiangonana ianao mandeha makany amin'ireo izay mila an'ilay tsiro. Mais beaucoup de gens, quand ils se convertissent, Fa zao nefa be dia be amin'ny olona rehefa miova fo a. ils pensent qu'il faut m'éloigner du monde. Dia be dia be matr tena mila miataka amin'izao tontolo zao. Mais si tu t'éloignes du monde, Fa zao nefa raha vao miala amin'izao tontolo zao. comment est-ce que tu peux être le sel de la terre? Dia ahoana moa ny atonga anao ho lasa fanasin'ny tany? Tu ne peux pas contaminer les gens à distance. Ianao ne tsy afaka hoe mietraika amin'ny olona amina hoe tsisy contact zany e. Si ton assiette, elle est là, elle manque de saveur, elle manque de sel, Raha ohatra io zao vilianao ka renao mihitsy ohatra ny tsy ampy sira tsy ampy tsiro, et tu as la salière sur la table, dia ny fitoeran-tsira eo anoloana eo amin'ny latabatra. est-ce que ça suffit pour donner du goût à ce que tu vas manger? Ampy ve fisiany sira eo ambony latabatra mba hiovan'ny tsiro Non. vilianao? Tsy a. Il peut y avoir beaucoup d'églises partout à Madagascar, beaucoup de salières sur la table de Madagascar. Tena be dia be ny fiangonana eto Madagasikara, be dia be ny fitoeran-tsira eto amin'ny latabatra Madagasikara Mais e. si le sel reste dans l'église, Fa raha mijanona ao am-piangonana si le le sira, sel ne sort pas de sa raha boîte, tsy mivoaka amin'ny fitoerany le ne va sira, pas toucher les gens qui ont besoin de ton goût, ka tsy mikasika an'ilay olona mila an'ilay tsiro, il n'y aura pas de contagion. tena tsisy le famindrana zavatra tsara. On ne doit pas se compromettre. Isika dia tsy tokony hanao compromettre, c'est-à-dire Faire des compromis avec les non-chrétiens. isika tsy hoe hanao marimaritra iraisana amin'ny olona tsy kristianina, tsy zay. Donc il faut aussi fuir les mauvaises compagnies qui peuvent nous entraîner au mal. Ye, tena mila ialatsika tokoa aloha ireo namana ratsy izay mety hitarika antsika eo amin'ny faratsim-piainana. Mais mon frère, ma sœur, Fa zao raha lasirana baba, Dieu a mis de la saveur en toi. Andriamanitra nametraka tsirony On ao ne le trouve anatinao. pas au supermarché. Izay tsy hitantsika any amin'ny mpivarotra, On ne le trouve pas dans la politique. tsy hitantsika any amin'ny mpanao C'est l'église qui est le sel de la terre. ny fiangonana no fanasin'ny tany. Et Dieu te dit, comme ce frère va saler tes collègues au garage, Dia ohatran'le rahalatsika tao izay ilazana hoe ndana asio siro ireo mpiara-miasa c'est ta aminao. vocation, n'aie pas peur. Pardon? C'est ta vocation, n'aie pas peur. Zay mihitsy ny tena ilan'Andriamanitra anao fa za matahotra e. Il y a les statistiques qui montrent Reo antotanisa dia manambara que quand un chrétien se convertit, hoe rehefa manomboka miova fo ny kristiana pas un anankiray, chrétien, pas un non-chrétien, rehefa jentilisa anankiray no miova fo, quand il avait toute une série de contacts, de relations avec des non-chrétiens. dia io olona io taloha zany dia nanana fifandraisana amina olona tsy kristianina be dia be. Et on se rend compte qu'après quelques années de vie chrétienne, Dia zavatra hita dia ny hoe ao aorianan'le fiainana vaovao amin'ny maha-kristianina, ils ont coupé les ponts, petit à petit, coupent les ponts avec tous les non-chrétiens. dia tena hoe nitapahany daholo ireo tendrom-pifandraisana miaraka amin'ireo namana sy olona taloha rehetra tamin'izy mbola tsy Il n'y a kristianina. plus de non-chrétiens dans leur liste des gens qu'ils fréquentent. Dia tsisy tsony eo amin'le lisitry ny olona izay mifanerasera aminy Ils ka hoe n'ont pas jentilisa. d'amis non-chrétiens. Tsy manana namana jentilisa tsony izy. Comment est-ce que tu pourras les saler si tu t'éloignes d'eux? Ahoana moa ny ahafahanao mamindra ny sira raha ohatra ka lavitra azy ianao? Pour être contagieux, Mba ahafahanao mamindra zavatra tu as tsara besoin de saveur. dia mila manana tsiro Tu as ianao, besoin de proximité. mila manakaiky ianao. Les pharisiens n'avaient pas compris. Zay mihitsy ny tsy azon'ny fariseo ane. Pourquoi Jésus va dans la maison des pécheurs? Tsy azoko mihitsy ny fariseo maninona Jesosy makany amin'ny tranon'ny mpanota. Pourquoi Jésus mange avec des tricheurs, des voleurs? Miara misakafo ao mpangalatra sy mpisoloky. Parce qu'il est le sel par excellence. Satria izy ilay fanasina tanteraka. Et il est venu non pas pour se compromettre, mais pour donner de la saveur à ceux qui en Ary tsy manquaient. hoe tonga izy hanao marimaritra iraisana amin'ny mpanota fa tonga izy hanome tsiro hanovan'ireo. Jésus a dit, Jesosy nyteny ce ne sont pas les bien portants qui ont besoin de médecins, ozy izy tsy ny finaritra mila mpanao fanafody ce sont les malades. fa ny marary. Dieu veut faire de toi un infirmier, une infirmière, un médecin Andriamanitra te hanangana anao mpitsabo sy mpikarakara marary qui apporte les soins de Dieu en un monde qui souffre. zay mitondra ny fikolokoloana sy fikarakarana-Andriamanitra ao anatin'izao tontolo izao izay marary sy manaintaina. Premier ingrédient de la contagion, Akora voalohany ahafahana mamindra zavatra tsara, la saveur. ny tsiro.
Deuxième ingrédient, la proximité. Akora faharoa ny fanakekezana. Troisième ingrédient, Ny akora fahatelo la communication. ny fahafahanao mifandray. Pour être contagieux, Mba ahafahantsika mamindra zavatra tsara, il faut savoir bien communiquer tena mila mahay miresaka tsika. le message de Dieu. Mila mahay mampipita ny afatr'Andriamanitra. Dans Romains 10, Ozy izy ny bokon'ny Romana versets 13 à 14, il est écrit: ny 10:13 ka hatramin'ny 14. Quiconque fera appel au Seigneur sera sauvé. Fa izay anaran'i Jesosy fa izay rehetra miantso ny anaran'ny tompo no vonjena. Mais comment feront-ils appel à lui sans avoir cru en lui? Ataony ahoana ary ny fiantso azy izay tsy ninony? Et comment croiront-ils en lui sans en avoir entendu parler? Ary ataony ahoana ny fino izay olona tsy reny? Et comment en entendront-ils parler si personne ne l'annonce? Ary ataony ahoana ny fandrera tsy misy mpitory? Pour être contagieux, Mba ahafahantsika mamindra zavatra à tsara, un moment, amina fotoana il anankiray faut que quelqu'un annonce l'évangile de manière claire. mila olona anankiray manambara ny filazantsara amin'ny endrika mangarahara. Car la foi vient de ce qu'on entend. Satria ny finoana dia avy amin'ny zavatra re, Et ce qu'on entend vient de la parole de Dieu. ary ny zavatra re dia avy amin'ny tenin'Andriamanitra. Peut-être tu dis, je suis trop timide. Mety tenenao zany hoe menamenatra Et tu parles jamais à des non-chrétiens. dia mety tsy miresaka mihitsy ianao amina jentilisa. Oh, quand ils te demandent, explique-moi ta foi, Mety mantany izy ireo hoe ao mba hazavaona hoe tu dis, finoanao. ah, je peux pas t'expliquer. Tena tsy haiko hazavaina le Fais izy. rendez-vous avec mon pasteur. Za zao manana fotoana miaraka amin'ny pasteurako. Et les pasteurs, ils ont trop de travail. Ary ireo pasteurako nefa dia manasa Non, bebe. tu veux être contagieux. Dieu veut que tu sois contagieux. Enao ve teo amindra zavatra satria Andriamanitra te ahitanao ay amindra Alors zavatra tsara. apprends à communiquer ta foi. Tena tsy maintsy mianatra ianao mamindra ny finoanao. On peut se former. Afaka miofana ny amin'izany. On peut apprendre. Afaka ianarana On zany. peut vaincre sa timidité. Afaka resena ny fahamenarana. Vous savez, l'eunuque éthiopien, Hitanareo ilay eunuka Éthiopiana. il est en train de lire le prophète Ésaïe. Namaky ny bokin'ny Isaia mpaminany Et izy. Philippe vient et lui dit, comprends-tu ce que tu lis? Dia tonga avy ao Philippe évangéliste resaka taminy hoe azonao ve io zavatra Et vakinao io? voilà ce qu'il répond. E azao mivaly teniny. Comment pourrais-je comprendre Ahoana no azahoako io teny io? si personne ne m'éclaire? Raha tsy misy manazava. Si personne ne m'explique? Raha tsy misy olona manome ny Pour dikany. répondre au message de Jésus, il faut l'avoir entendu, il faut l'avoir d'abord compris. Mba ahafahan'ny olona mamaly ny antson'i Jesosy dia mila voarainy le izy sady azony aloha. Et parfois, Ary indraindray les chrétiens, on ne sait pas toujours bien communiquer. isika kristianina dia tsy mahay miresaka, tsy mahay mampipita. C'est comme les mots qu'on utilise, c'est comme un autre dialecte pour les gens du monde qui ne comprennent pas. Indraindray ny voambolana ampiasaintsika sy ny fomba fitentsika dia lasa toy ny fiteny tena tsy azo zao tontolo zao tsony mihitsiny. Imagine, ils te demandent, explique-moi l'évangile. Mba saintsaina hoe misy manontany ianao hoe mba hazavao azy fa dia filazantsara Et te hoe dire, Jésus a dit qu'il faut que tu naisses de nouveau, dia manambara ianao hoe Jesosy nilaza fa mila teraka indray ianao. que tu expérimentes le baptême de la régénération Mila manandrana ianao ny batisan'ny fahateram-baovao. pour une vie de Mba sanctification. ahafahanao miaina fiainam-pahamasinana. Et le gars dit, tu parles en quelle langue? Dia zao tenen'le ranga fa fitenina aloha zany ataonao zany e. Il n'a rien compris. Tsy zavatra azo zany. Tu lui parles dans un dialecte qu'il ne connaît pas. Satria miresaka ao anatina voambolana mbola tsy azony ianao. Vous savez qu'il n'y a pas que les ethnies qui ont leur langue, les chrétiens, ils ont leur langue. Zao tsy mifoky any manana ny fiteny manokana fa ny kristianina Mais les non-chrétiens ne comprennent pas notre langue. Ary ny jentilisa dia tena tsy mahazo C'est resaka pas amintsika eux à mihitsy. faire l'effort de parler notre langue, c'est à toi de faire l'effort de parler la leur. Tsy ry zareo ianao sainao manezaka ahazo ny fiteninao fa ianao mila miezaka mba ahafahany mahazo ny zavatra tiany Paul, Jesosy il a atao. dit, je me fais tout à tous. Zay mahatonga ny Paoly niteny hoe zaho izy manaiky ho tonga toy ny rehetra mba azahoako ny rehetra. Demande, si tu sais pas comment, demande qu'on t'apprenne à pouvoir partager l'évangile avec simplicité. Raha ohatra ka tsy fantatrao izy dia mangata mba ho hainao ny mampiampita ny filazantsara amin'ny fahatsorana. Et souvent, une bonne manière, c'est aussi de raconter ton témoignage. Ary ny anisan'ny zavatra faran'izay tsara ihany koa moa dia ianao mitantara ny vavolombelonao manokana. Mais aussi, il y a des chrétiens, ils sont trop bavards. Fa zao koa nefa misy kristianina koa tena petsam-bava be tena. Ils te posent une question,
Fantaniana ray no anontanianao a. Et là, tu es trop content, c'est comme si tu avais le micro. Ary eo ianao de faly be tena azoko micro. Et alors tu lui fais tout un sermon. Eo am'izay naovanao tory-teny lava be izy. Et le non-chrétien va dire, oh, il me fatigue. De lasa iteny le jety izy tena valaka be mihaino azy. Non, non, faut mettre en appétit. Jésus, il était fort, il mettait en appétit. De ianao tokony manao ohatran'i Jesosy, hain'i Jesosy ny mampisy anohanana ao am'izay mihaino azy. La femme samaritaine au puits, Lay vehivavy samaritana teo amin'ny lavaka fatsakana. il a pas dit, assis-toi, je vais te faire un grand sermon. Izy tsy niteny hoe bon mipetrahinao a fa izy toriteza tonga de mety aminao. Il a commencé à lui parler dans son monde. De fa zao ny tenenin'i Jesosy nyresahany momba ny tontolo nisy azy le Tu vehivavy. viens chercher de l'eau, Maka rano anga ianao. mais moi je peux te donner gratuitement de l'eau. Fa za manana raha maimaimpona ho anao. Il a piqué la curiosité de cette dame. Vitan'i Jesosy ny nanindrona an'le fahataitairan'ity vehivavy ty. Et après il lui dit, si tu savais qui j'étais, De niteny Jesosy raha fantatra hoe iza, tu m'aurais toi-même demandé à boire. de ianao ndray ny nangataka tamiko mba homeko rano ianao. Piquer sa curiosité. Voadona indray ny fahataitairana. Tu es qui? Fa izy ianao. Et puis il parle encore un peu. De nanomboka nampiany Jesosy tsikelikely. Elle dit, je sais que le Messie doit venir. Za aloha mahafantatra fa ho avy ny Mesia a. Et puis il dit, je le suis. Teo izy Jesosy, zao zay izy. Jésus savait parler aux non-chrétiens. Jesosy tena mahay miresaka amin'ny jentilisa. Je termine. Ho faranako am'izay. Je voudrais juste terminer en vous disant les formules chimiques de la contagion qui sont défectueuses. De iresaka vetivetsika amin'ny famarana anazy hoe takiny ahoana le raikim-poy zay mahatonga an'le famondrana zavatra tsara tsy mandeha amin'ny laoniny. On a vu que pour être contagieux, il faut de la saveur. Efa hitantsika teo fa ny akora voalohany de ny hoe mila manana tsiro, Il faut de la proximité mila manana fanakekezana, et il faut une bonne communication. ary mila manana fifandraisana tsara. Maintenant, écoutez bien. Eno tsara. Il y a des gens, des chrétiens, Misy kristianina ils ont vraiment de la saveur. tena manana tsiro zareo. Ils aiment Dieu de tout leur cœur. Tena tian'Andriamanitra amin'ny fony manontolo izy. Mais ils ne se mêlent pas avec ceux qui auraient besoin de son Fa influence. zao nefa tsy mifamaofao izy amin'le olona mila an'izay tsiro ananany zay. La formule chimique de ces chrétiens-là, Zao ny rakipoy ara-tsimika an'ireny kristianina reny. c'est un saveur maximale, Tonga de hoe tsiro faratapony, plus proximité minimale. ampiana fifanakekezana faran'izay iba. Le résultat, Mira c'est un impact faible. fetraikany iba. Deuxième configuration, Fandrony ndray mba ahafantarantsika an'le rakipoy. il y a des chrétiens, ils sont très sociaux, relationnels. Misy kristianina tena tia mifandray be aman'olona. Ils ont beaucoup de contacts parmi les inconvertis. Tena be dia be amin'ireo olona zay mbola tsy niova fo a, tena ananany zareo mihitsy ny fifandraisana manana contact. Mais le problème, c'est que leur vie n'est pas très différente de celle des non-chrétiens. Fa zao ny olona ny fiainany zareo andavanandro a tsy de hita hoe inona mampiavaka azy amin'le jentilisa. Ils sont proches d'eux, Tena akaiky ny jentilisa izy. mais leur vie manque de saveur. Fa ny fiainany zareo mihitsy ny tsy ampy tsiro. Alors leur formule chimique à eux, elle est comme cela. De zao ndray ny raikim-po ara-tsimika an zareo. Saveur minimale, Ny tsirony a iba be, proximité maximale, fanakekezana faran'izay avo be, égale faible contagion. mira mbola kely a ary maivana be le famondrana zavatra tsara. Troisième formule défectueuse. Raikim-po fahatelo ahitantsika hoe misy zavatra tsy mandeha amin'ny Il y a laoniny. des chrétiens, ils ont de la saveur. Misy kristianina tena manana an'le tsiro tena ananany. Ils font des efforts pour s'approcher des Ary non-chrétiens. rehefa mba miezaka izy hanantona an'ireo jentilisa ireo. Mais alors, on ne peut pas leur demander d'ouvrir la bouche pour expliquer l'amour de Jésus. Fa tena tsy afaka anontaniana zareo mba hanokatra ny vavany a hanambara ny fitiavan'i Il Jesosy. dit, c'est les pasteurs qui parlent, moi je me tais. Zao ny teneny hoe anjaran'ny pastera manazavazava za mangino. Moi je veux juste que les chrétiens ils me regardent vivre, Ny antiako de ho hitan'ny kristianina hoe miaina, et puis tout seuls ils vont deviner ma foi, pourquoi je crois. de mba ho fantatreo zareo amina an'iny zareo any amin'izay toerana misy azy zareo maninona ny mino. Non. Ces chrétiens-là, ils ont une saveur optimale, maximale. Zareo reo de manana tsiro faran'izay ambony be, Ils ont une proximité avec les non-chrétiens qui est bonne. tsara be koa ny fanakekezany an'le jentilisa. Mais ils ont une communication qui est nulle ou inexistante. Fa nefa ny fafahany mifandraisy mampipita ny zavatra ananany a tena hoe oatra.
et seront pas contagieux. dia zao tsy afaka mindra zavatra Pour tsara être izy. contagieux, Rehefa tiantsika eny il mindra faut la zavatra tsara, saveur, mila manana il tsiro, faut la proximité mila manana fanakekezana, et il faut une bonne dia mila communication. manana fifandraisana tsara. Amen, amen. Est-ce qu'on Amen. peut se lever? Afaka misangana ave antsika azafady tompoko. Commence à prier et, Mandoa mivavaka, et demande à Dieu mangata amin'Andriamanitra. si tu as perdu ta saveur. Misy fotoana mety efa very ny tsiro ny fiainanao. Demande à Dieu de te redonner de la saveur. Mangata amin'Andriamanitra mba hiverina ny tsiro ny fiainanao. Que comme on a entendu dans les témoignages, que tu impactes les autres parce que les gens sentent le goût que tu as. Amin'izay fotoana izay rehefa hijoro avolombelono ianao dia hetraiky amin'ny fiainan'ny hafa izay miaino a ny fisian'le tsiro tsara ao anatinao. Tu veux conduire dans la prière? Vavaka sika ray amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy Nazareta, misaotra ny amin'ny tenin'andro amin'ny maraina, misaotra Tompo fa tianao ampiasainy izay mba hampipita ny fahatsarana ho any amin'ny jentilisa sy ireo ondrona ny any ivelan'ny vala. Andro amin'ny maraina izay miverina aminao Tompo mifona raha toa ka efa niena na mety efa foana mihitsy ny tsiro ny fisianao eo amin'ny fiainanay. Ary izany no angatanay vaovao indray andro amin'ny maraina, averenao aminay Tompo le mahafanasina anay amin'ny fanarahanay anao, mba ho azo sapahitana zany a eo amin'ny fiainany andavanandro, fiaina tokantrano, indrindra afahany mifandray amin'ireo olona zao tontolo zao. Amin'ny anara maherin' Jesosy Kristy velona masina sy manan-kery avy Nazareta. Amen. Maintenant, on va prier pour une deuxième chose. Vavaka fandroana a. Tu pensais que être un bon chrétien, Misy fotoantsika misaina hoe mba hahatonga antsika kristianina tsara c'est de demeurer dans la salière. dia ny hahatonga antsika hitoetra ao anatin'ny fitoeratsira. Tu es toujours entouré de sel, que du sel. Dia ianao a ny amasira anao dia ny manodidinao sira mitovy aminao daholo. Alors oui, tu es bien salé, Hoe tena ary tena masira ianao amin'izay fotoana izay a, mais tu n'accomplis pas la vocation du sel. fa le antom-pisian'ny sira ny lasa tsy ataonao. Demande pardon Mangata famelan-keloka d'être androany, resté dans la salière. satria nijanona ela loatra taton'ny fitoeratsira ianao. Demande pardon Mangata famelan-keloka de ne pas avoir été salé à la vie de ceux que Dieu a mis autour satria de tsy toi. nanaiky ianao a hitondra ny masira eo amin'ny manodidina anao. Et demande à Dieu de te rapprocher de ceux qui ont besoin de ton influence. Mangatan'Andriamanitra mba hitarika anao a ahafahanao manakaiky indray ireo izay mila an'izay sira izay a ao anatinao. Sanato mivavaka raha masina tsara indrindra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo a, miverina aminao izay Tompo, mangataka famindrapo samelan-keloka amin'izay nampalahelo anao, satria masira anay dia misy taona izay mijanona ao amin'ny fitoeratsira ary manodidina anay dia sira mitovy aminay. Misaotra ny amin'ny fanairanao andro amin'ny maraina fa irahanao hatrany izay hivoaka amin'ny fitoeratsira mba hitondra ny tsiro ny fahatsaranao a eo amin'ny manodidina anay. Ampio izay rehetra manatrika sy mandray mifampahereza sy mifampianarana andro amin'ny maraina afaka hiainga amina nouveau départ, hiala ao amin'ny fitoeratsira, anaiky ho sira hitondra an'izany a eo amin'ny manodidina. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy Nazareta, misaotra raha eo. Amen. Amen. Vous pouvez vous asseoir. Mahazo toerana tompoko. Et juste, je termine avec ça. Dia misy zavatra ambaranako azy Par rapport au foyer, l'école du foyer. manoloana ny sekoly tokantrano a. Pour le foyer a aussi besoin de saveur. Ny tokantrano dia tena mila tsiro a. Remets de la saveur dans ton mariage. Tena avereny izy tsirony ao anatin'ny fanambadianao. Une nouvelle fraîcheur Ataovy misy pour rivotra vaovao l'amour pour ton conjoint. meo azy le fitiavana ho amin'ny vadinao. Remets une nouvelle fraîcheur dans l'amour de tes enfants. Asio rivotra vaovao anatin'ny fitiavanao ny zanakao. Les couples où il y a de la saveur, de la joie, de la paix sont contagieux. Reo tokantrano izay manana tsiro, manana fiadanana, manana fifaliana dia mora mamindra zavatra tsara. Remets de la proximité. Tena averenao anatin'ny tokantranonao indray le fifanakekezanareo menakavy. Quand tu étais amoureux, tu cherchais la compagnie de ton amoureuse. Taminy ianao mbola tara tamin'le vadinao, tena mitady azy foana ianao isanandro. Tu cherchais la compagnie de ton amoureux. Dia tena te hiaraka amin'ny foana ianao. Et puis les années ont passé. Dia rehefa tonga amin'izay le taona Et vous vous êtes éloignés. dia manomboka ohatrany tafasaratsaraka kely teny. Vous habitez sous le même toit. Miara-mipetraka anatina trano anankiray nareo a, Mais vous n'êtes plus proches comme avant. fa tsy mifanakaiky ohatran'le tamin'izany tsony. Remets de la saveur dans ton foyer. Avereny izay tsiro zay ao anatin'ny Remets de la fiainanao. proximité dans ton Avereny izay foyer. fifanakekeza ao amin'ny tokantranonao. Et remets de la communication. Ary indrindra avereny akio fa afahanao mifandray tsara miaraka amin'ny tokantranonao. Un des plus grands problèmes dans le foyer, Fantatrareo ny olana ngeza be anatin'ny tokantrano, c'est le manque de communication. ny tsy fampiny fifampiresahana. La femme est triste, elle pleure, elle a des frustrations, elle ne peut jamais en parler. Lay ramatoa malahelo, tomany,
tena hoe miaina anatina fahaterena dia ohatrany hoe tsy afaka mizara an'izay izy. Le mari a peut-être aussi des frustrations, mais il garde tout pour lui à l'intérieur. Dia tak'izay koa le lehilahy vadiny manana an'izay mba lalovany koa izy fa tazominy ho anazy. Pour progresser, il faut communiquer. Mba ahafahantsika mandroso sy mivoatra dia mila mifampiresaka. Les gens, des fois, ne vont pas deviner ce qu'il y a au fond de ton Ny cœur. olona ne tsy afaka aminany ny zavatra ao am-ponao e. Alors, on va terminer en priant pour les foyers, puisque c'est l'école des foyers aujourd'hui. Ary dia ho faranantsika mivavaka ao an-tokantrano zany satria sekoly tokantrano androany. Et on va demander au pasteur si tu veux bien prier. Tu veux venir Mangataka prier ny pasteur sandratra mba hivavaka zany. pour les foyers. Dao tsika hitsangana tomboka azafady ary andray izay vavaka izay. Ivavakantsika. Prions. Rahay amin'ny anaran'i Jesosy. Père, au nom de Jésus, Misaotra fa miteny aminay ianao. merci parce que tu nous parles. Misaotra fa manaitra anay ianao. Merci parce que tu nous réveilles. Mamerina aminay amin'ny laoniny ianao. Tu nous remets dans le droit chemin. Mivavaka izay Jesosy ho an'ny tokantrano tsirairay avy. Nous prions Jésus pour tous les foyers ce matin Izay tonga eto, qui sont dans ta présence, izay manaraka direct, qui suivent le direct, izay hijery direct rehefa avy eo, ceux qui vont regarder en différé aussi, mba hiverenan'ny tsiro ao anatin'ny tokantrano. pour que ta saveur revienne dans leur foyer, Mba hisian'ny fifankazahoana-po, fanakekezana, proximité ao anatin'ny tokantrano. pour que la proximité soit de nouveau présente dans les foyers, Ary mba hisy fifampiresahana, communication marina ao anaty tokantrano. et pour qu'une communication authentique aussi soit dans les foyers. Ary aoka ianao ho ivony zany rehetrarehetra Et any que tu Jesosy. sois, Seigneur, le centre de toutes ces choses. Aoka ho sitrana ny tokantrano tsirairay Que avy tous les foyers soient guéris amin'ny anaran'i Jesosy. au nom de Jésus, Mba ho voninahitra Jesosy a. pour la gloire de Jésus. Tokantrano, Ton foyer tokantrano amindra ho contagieuse sera un foyer contagieux ho an'ny famille hafa pour toutes les autres familles. amin'ny anaran'i Jesosy. Au nom de Jésus, Amen. Amen. Bien-aimés, j'étais très heureux de faire votre connaissance, de faire la connaissance de votre église, Ry malala tena fahalbeany nafantatra anareo sy nafantatra ny fiangonanareo a. de mon cher traducteur, Dia ity mpandika teniko ity a. et que Dieu vous bénisse, qu'il vous accorde une bonne journée. Et comme on a entendu les témoignages aujourd'hui, Ary Andriamanitra hitany tontolo andronao dia ho andro mahafinaritra be fa ohatra le vavolombela rentsika teo. votre devoir, c'est chercher à mettre en pratique Ny tokony ataonao dia ataovy izay mba hampiarana an'le teny voarainao. quelque chose que Dieu vous a dit ce matin. Misy zavatra zao ny tenen'Andriamanitra taminao andro amaraina. Dieu, je suis sûr, a parlé à chacun, Za mino fa Andriamanitra miteny amintsika tsiraray avy. peut-être d'une manière différente. Mety hoe amin'ny fomba samihafa. N'oublie pas ce que tu as entendu. Aza tonoina izay renao androany. Pratique-le. Ampiaro. Amen. Amen. Teka mafisika ho an'i Jesosy. Halleluja. Mahazo toerana vetivety ary dia anao fanatintsika voninahitry ny tompo a. Araka le teny omaly moa mino fa mbola isy fotoana iarahantsika amin'ny pasteur God amin'ny séjour ny ao aorinan'le fandehana mandeha province a. Dia tiaka ianao hanomana satria manjary lasa ohatrany hoe tampoka be tsika raha zao no anao fanomezana ho anazy a. Fa araka ny teniko omaly mba manomany ianao a mangata amin'Andriamanitra dia angonitsika dia rehefa miona aminy a amin'le fotoana manaraka dia ho atolotsika azy a ampitiavana izany. Amen. Firy voatandro any tamin'ny fampianarana aloha. Alléluia. Mazava be ny tenen'ny pasteur teo a. Raha ohatra ka fantatrao hoe namana ratsy ka mitady hanimba ny fiainanao dia mandray mesure ianao. Fa misy olona nefa mety amin'ny mahajentilisa azy dia tian'Andriamanitra ho akekezinao. Ary mino fa mifanamasina amianao discernement a. Raha ohatra ka hoe tsy te ho naman'le namana ratsy intsony ianao a dia tokony mivavaka ho azy ianao. Amen. Fa tsy hoe tonga dia ahilika an'izy fa tena tsarovy ambavaka izy satria mbola misy zavatra tsy fantany ao a fa ianao nefa mahafantatra dia ianao nefa nanapa-kevitra hiova fo anaradia an Jesosy. Amen. Taontsika hisangana ankasitraka ny tompo hisaotra azy ny amin'ny sekoly andro amaraina ary. Saotra ray amin'ny anaran'i Jesosy a nomenao teny afatra fananarana fantsiana indrindra fankahirezana vavolombelona entimody. Misaotra ny amin'ny fanahinao masina nampiasa amin'ny pasteur God niaraka taminay androany a. Misaotra ny fitohizan'ny lesona hatramin'le omaly nomenao. Mankasitraka ray amin'ny anaran'i Jesosy tena nampatsiahivinao anay androany mahafana sy ny tany anay. Manahaka anao hitondra tsiro sy hanova zavatra eo amin'ny manodidina. Tsy atahotra hifaomaofao amin'ireo olona izay tianao hovonjena satria manana anao sy manana communion matanjaka tsara aminao a. Izahay tokony mamindra zavatra tsara amin'izy ireo. Misaotra raha eo.
mankasitraka sy mame voninahitra anao zay ny amin'ny fotoanandroany a voatany tokantrano araka mivavaka teo a raisy ny dera sy ny lazara voninahitra mandrakizay aminaran'i Jesosy a amen. Pouvez-vous faire la bénédiction s'il vous plaît? Seigneur Jésus, je veux te remercier pour ces bien-aimés qui avaient soif de t'entendre ce matin. Et je prie que la parole puisse s'enraciner dans leur cœur et produire le fruit que tu attends. Que la paix, que l'amour de Jésus, que la contagion de Jésus, la saveur de Jésus soit avec vous tout le long de cette journée. Amen. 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 Cher pasteur, merci beaucoup. Merci beaucoup de pouvoir faire le ministère et nous avons été grandement bénis. Merci beaucoup pour la joie que vous apportez par la parole. Merci pour l'enseignement. Merci pour l'édification surtout. Que Dieu vous bénisse. Que Dieu bénisse votre programme, le séjour et tous ceux dont le Seigneur va vous guider pour Madagascar. Et on va programmer les programmes qui se feront à partir d'aujourd'hui. Et avec amour, merci beaucoup. Sarao ny fahasoavana fa ny fahasoavan'Andriamanitra ny matoy izao ary ny fahasoavan'Andriamanitra ny matoy izao anareo. Amen.